Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia miha manifinify ny tangoron-drahona ato atsinanan'i Madagasikara. Malefaka noho izany ny fitsokin'ny varatraza ary halefaka hatrany izany ao anatin'ny 3 andro manaraka. Vinavinaina noho izany hisy fiakarany ny maripana farany ambony ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny asabotsy ary dia hanorana malefaka miatoato amin'ny morontsiraky Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izany koa aty amin'ny faritry Vatovavy, Fitovinany sy ny atsimo atsinanana. Hiverina ny andian-javatra vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandron'ny sabotsy ary dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato any amin'ny morontsiraky Sava, Analanjirofo sy Ambatosoa. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro aty amin'ny ilany avaratra atsinanana sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny asabotsy dia hangatsiatsiaka ny vao maraina. Hatratra 6 degre ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritr'i Vakinankaratra. Ho mafanafana kely kosa amin'ny atoandro hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 degre celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, hanodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degre celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 degre celsius kosa ny ary amin'ny ilany andrefana. Raha ny toetr'andro ho an'ny alahady dia hanorana malefaka miatoato hatrany ny morontsiraky Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hitatra kely aty amin'ny faritra atsinanana izany. Hitoetra hatrany kosa ny andian-javona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny nosy, raha toa ka hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alahady ary dia hangatsiatsiaka hatrany ny vao maraina, 7 degre ny maripana any amin'ny faritra Vakinankaratra ho an'ny vao maraina, hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 degre celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, hanodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana farany ambony ho an'ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 degre celsius ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Ny toetry ny andro ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola hitoetra hatrany ny andian-javona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy. Saika ho maina ny andro mandritry ny izay andron'ny maraina izay fa vinavinaina hitoetra kosa ny orana malefaka miatoato any amin'ny morontsiraky Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy raha hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alatsinainy dia tsy dia hisy fiovana firy ny aty amin'ny afovoan-tany, hanodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degre celsius ny maripana ambony indrindra, manodidina ny 30 ka hatramin'ny 32 degre celsius ny aty amin'ny ilany avaratra, raha manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degre celsius kosa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy. Izay no azo natolotra tompokolahy sy tompokovavy, manome fotoana anao indray ho an'ny rahampitso. Veloma tompoko.